be andria miarana mbola tiana no vahentsika indray zao a izy a jereo fa tena fa tsikitsiky mihitsy izy ao tsara izy satria efa nahazo ny anjarany izy a inona vaovao amin'ny resaka pétanque zany zao am'izao fotoana izao ohatra nisy master zay ohatra ny natao tany master reny moa zany efa natao hoe hoan'ny kalazalahy maneran-tany de ny fédération no sahana kokoa raha manoloana anaisanaky ny fédération zany eo amin'ny ligue sy ny section de misy tokoa zay master satao any ivelan'izay a de mbola miady mafy ny malagasy na de hoe nitondra ny aram-boninahitra eran-tany aza teo amin'ny tsipoka nety a ny olona koa miezaka sy mivoatra trany a nefa na izany azy a tsy mikely sorika ny fédération na ny ligue ny section rehetra zay mampiroborobo fatratra ny lalao tsipoka nety eto an-tanindrazana. Tsipika nety be ianao no voalohany tompona ndraikitra voalohany amin'ny faritra Analamanga amin'ny tsipika nety be. Ny tsipika nety be ve misy fianarana manokana sa rehefa misy tokotany malalaka somary kitotoana kely de afaka manao daholo rehefa mividy bola ery amin'ny rehefa tsy bola kapoka izy satria koa na ny fitafy aza zao dia no isika nahazo an'izay hoe tompon-daka eran-tany zay a de mila fitandremana fatratra zany a eo amin'ny resaka filalaovana azy amin'ny discipline indrindrindrindra ohatra hoe tsy mahazo manao débardeur ianao tsy mahazo manao kapy ianao sao de tratran'ny bola eo ny akikely zay de ohatra hoe ny pataloha anaovana tsy maintsy raha sendra ohatra hoe manao pataloha lava moa anao zany de efa mety fa raha hoe manao sorta tsy maintsy ny ambany lohalika tsy mahazo manao taille basse tsy mahazo manao taille basse de reny rehetra reny zany satria manjary miova ny cible an'le adversaire manao taille tsy le hoe filalaovana fotsiny ihany zany fa ny fifampitazana koa zany ao anatin'ny lehibe kanefa ianao moa nanontany teo hoe manahoana dia ao anatin'ny ligue sy ny section dia anisan'ny manomana mihitsy an'ireo atao hoe mpilalao a na de ny am'ireny atao hoe fokotany orinasa fiangonana akoatr'izay moa zany manakara-pilalaovana mazava ho azy a manana eo amin'ny ataontsika hoe 10 eo zany tsika no arahamaso voalohany am'ireny zany a ny senior zany ao anatiny ao anatiny koa zany a ny gorakantitra na ny vétéran eo ny andrembavilanitra eo ihany koa ny junior na ny ataontsika hoe relève ny pétanque dia ny club no voalohany indrindra no manamasaka ireny dia miakatra eo amin'ny section zay a eo amin'ny ligue ary dia any amin'ny fédération zany a no ambony indrindra. Firy eo zao ny licencié ny Analamanga zao raha resaka pétanque maro de maro izy la tsy mahay manisa satria raha jerena le izy a tena tsy voafetra fa androany raha ohatra hoe misy zavatra karakarain'ny section anankiray de misy mpilalao vaovao hita foana any satria mety hatrany ny gasy zany a eo amin'ilay taranja dia atao zay siny fifaninanana maro zany a mbola andraisan'izay mbola tsy tapa-kevitra ihany koa everina ao anatin'ny hoe fampiroboroboana zay taranja tsipoka nety be zay. Raha tsy iso misy hetsika ho karakarainy ny ligue Analamanga atoato ny farany herinandro ty marina mihitsy zay ny hetsika ataon'ny ligue Analamanga moa tsara marina ihany fa manana ny lalaony manokana izy zany a reo le calendrieny izay a efa namen'ny fédération ao anatiny reo a le lalao atao rehetra reo sainga ny ligue Analamanga koa dia anjarany no mijery an'ireo atao hoe zandrany na zanany toy ny atao hoe section sy ny club rehefa maka calendrier zany a ny fédération aloha no mifidy ny daty rehetra mifanaraka amin'ny lalao lehibe rehetra ny ivelany sao mifanitsaka am'ireo zany a de tsy misy lalao afaka mandeha rehefa aveo ihany koa ny fédération de manana reo fanomanana samy hafa ataontsika hoe voaingantsika nanaraka teto Madagasikara ny champion de Madagasikara zany zay 4 étapes mihitsiny zay niainga tany Fianaratsoa de zay tava voaka tao anatin'iny zany a miandry an'le grande finale de nanaraka indray zany tao amin'ny Tomasina de nanaraka indray teto Antananarivo dia zay tafiditra tao anatin'ny quart de finale rehetra zany a tao amin'le étape no nalefa ny fédération zany a niatrika an'le famaranana lehibe de zay tafavoaka amin'io am'izay a mandray le lalao a any ivelany zay homaniny ka ny lalao zay ataon'ny ligue amin'ity farany herinandro ty zany a
dia fanomanana izay lalao ataon'ny section andrefan'ny arivo misy section efatra zany ny ligna nalamanga pétanque dia ny avaradrano atsimondrano andrefan'ny arivo ary ny Antananarivo renivohitra dia isaky misy lalao ataon'ireo sectionnareo sy re club reo matetika dia tokony mandray anjara ary manampy sy manohany amin'ny fomba rehetra mihitsy ny ligna nalamanga dia io amin'ny sabotsy alahady io zany anasany ny section andrefan'ny arivo ny rehetra eo ambany fiahiny ny ligna nalamanga pétanque ka itsona ny mpilalao rehetrarehetra mandrak'le lazaiko teo hoe ny senior ny ilalao resaka triplette ny vétéran anao triplette fa ny vehivavy sy ny junior kosa dia olon-droa miaraka no ilalaovany. Akoatran'izay misy ve ohatran'ireny ohatrany hoe efa nieritreretina ve ohatrany hoe ahafahana vulgariser manaparitaka izy mety ohatrany hoe tsotatro tournoi Saint-Valentin ohatrany hoe mpivadiny miara manao doublette efa nisy ohatra mba misy mampisy ambiance zany na ohatra hoe mpianaka miaraka efa nisy mihitsy ny lalao natao ohatr'izay zany raha tsy anamarika fotsiny eto hoe tsy ho lainga ny zavatra ambara efa hainao tsy mandainga zany nisy mihitsy ny fanomanana hoe mpivady fa tamin'izay aloha misy zalahy misy tsy mpivady kosa fa misy mpisipy ao anatin'le izy ka tsy nisahirana ny adala avy eo tena nisy anakory niara-tonga teo hoe ka efa vao aloha manao efa vao mamelo fisorotana anarina dia tsy maintsy raha ihany no tafiditra tao dia tiako ny manamarika eto zany fa tamin'izay fotoana voalohany tany efa taona maromaro mihitsy nefa nisy iny zany fa tsy vo izao dia elakitsiny amin'ny fanononanarina fanononanarina moa fanaingam-panajana nanoha zay ekipa ny malagasy taminahazo an'le champion du monde teo niaraka tamin'ny vadiny dia izy nahazo an'ilay fanomezana lehibe le fanasan-damba amin'ny fomba vahiny mihaja be reny kay tsara dia nisy ihany keo araka le tenenina teo koa zany ny mpianaka misy maro dia maro misy raha isika hoe totonona sy ny dadany dia samy kalazalahy miaraka mafy mihitsy ny manapotika an'izany ao anatin'ny lalao nefa efa nisy zany misy mihitsy eny ary misaotra anao nitondra an'izay vaovao zay fa raha tsy diso dia andeha mivantana eto amin'ny télévisionna malagasy io fifananana zay ho atao rampitso io marina mihitsy zany ary isorana indrindra mihitsy ianareo zany nampiatrano aloha ary ahafahana nanaparika sy miantso reo mpilalao rehetra mba ho avy amin'io sabotsy alahady io fa dia andeha mivantana hitatsika izany lalao zany fa mahafinaritra dia mahafinaritra